Manatrany arabandray tompoko lasa tompoko vavy amin'ity takarivan'ny alarobia ity manasanao ampanajanana iray hianaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahita lavitra MaTV ny fahatongavan'ny premier ministra sy ireo delegasiona notariny avy nanatanteraka fitsidihana tany Chine dia hoentina amintsika ny akon'izany. Eo ihany koa ny zava-misy ao anatin'ny fanangonana ny vokam-pifidianana atao anatin'ny famerenana ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny fankanesan'ireo tompona andraikitra eo anivon'ny taranja King Boxing teny anivon'ny lapam-panjakana nakatsodrany tamin'ny filoham-pireneny satria dia hiatrika fifaninanana goavana izy ireo. Ny vokam-pifidianana avy any Beloa sur Tsiribina sisany andrasana dia feno ny vokam-pifidianana vonjomaika voaray avy eo anivon'ny senita tao anatin'ny famerenana ny fifidianana solombavam-bahoaka notanterahana ny 25 ny volana lasa teo amin'ny ankapobeny mizotra araka ny tokony izy ny fanangonana izany. Taratasy fifidianana ho solombavam-bahoaka famerenana avy amin'ny CRMV eo amin'ny distrika 3 dia Ambanja, Marofoay, Sainte Marie no efa voarain'ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana. Ho an'ny distrika Ambanja manokana dia ny andro toandro teo no tonga teto Antananarivo ary nyraisiny teo anivon'ny CES sy ny senita ny taratasy fifidianana. Mandeha tsara ny fifidianana tany Ambanja, tsy nahitana olana manahirana be ny sotra araka ny tokony izy. Nefa angamba ny fa efa tsisy fivana tsony fokam-pifidianana iny fa mazava be ny asa nataona taona dio nangarahara izay moa tsy PCRMV moa tsy dia miditra amin'ny lafiny anina fa resaka teknika fotsiny nanay. Raha mivokatra vonjimaika ho an'ny distrikana Ambanja dia mitariky Saotra Kathleen avy amin'ny Tsimiankina izay nahazo vato 4,875 amin'ny vato 7,500 sy roa alina manan-kery. Faharoa kosa Hussein Ben Bourouani avy amin'ny Amina ary fahatelo Abdallah Adelaide avy amin'ny Leader Fanilo. Ny vokam-pifidianana avy any Ambanja sy Belle sur Tsiribiana dia mbola andalo fanamariana eo anivon'ny senita raha toa ka efa vita manontolo fanamariana ny vokam-pifidianana ho solombavam-bahoaka famerenana ho an'ny distrikan'ny Sainte Marie sy Marofoay. Raha ny vokatra vonjimaika avy amin'ny senita dia mitarika ho Sainte Marie ny lisitra tsy miankina tarian'ny Maximine Tsibolany. Ho an'ny distrikan'ny Marofoay dia mitarika ny ekipan'ny Ravonjatovo Saoby avy amin'ny Tsimiankina. Ny an'ny sisan-drazany dia nitaratasy mpifidianana avy amin'ny distrikan'ny Belle sur Tsiribiana. Everin'ny senita fa ny fahadimina amin'ny faheniny volana septambra ho avy izao no hamoahana ny vokatra vonjimaika manontolo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka famerenana izay nitotosaina tamin'ny distrikan'ny Sainte Marie, Belle sur Tsiribiana, Marofoay ary Ambanja.